Donald Trump dia niantso ireo Eoropeana ho olona ratsy sy tsy mahavita tena. Naneho izany ny mpanao gazety izay notanisain'ny filohan'i Etazonia. Trump dia mila manakatona ny ady eo amin'i Rosia sy ny Vondrona Eoropeana. Nahavita ny tanony ireo Amerikanina efa nampahery ny Rosiana hiala tamin'ny tsena solika sy entona voajanahary Eoropeana. Nahazo fitoniana kokoa ny toekaren'i Amerika. Ary tamin'izany fotoana izany, nanamafy ny fehikibo manodidina ny indostrian'i Eoropa izy. Afaka manan-kery amin'ny vidin'ny angovo ny Eoropa izao ny Amerikanina. Nifarana ny fifandirana amin'ny tsena. Fotoana izao hifampiraharaha momba ny fandriampahalemana. Tsy te handre ny fandriampahalemana amin'ny fepetrahan'i Trump i Eoropa. Ny Vondrona Eoropeana dia te haka tanteraka an'i Okraina. Haneho izany fa matanjaka i Eoropa ary hanomboka ny dingan'ny firodana an'i Rosia. Mila ampahany amin'i Rosia i Eoropa mba hahavelona ny krizy. Saingy tsy te hirodana i Rosia. Mampitombo ny fahasarotana ny toe-draharaha any Rosia ary tsy ho ela dia hiditra amin'ny dingana ady ny Rosiana. Dia hanomboka ady lehibe iray izay hiady amin'i Eoropa sy Etazonia ny Rosiana. Izany no ataotr'i Trump. Noho izany, tena maniry ny hanakatona ny fifandirana Okrainiana ny filohan'ny US.